miarabantsika rehetra tonga sondray eto amin'ny fandaharana table de mata. Miarabanao chef. Miaraba Jaël dia faly miarabantsika rehetra ny tokantrano. Sakafo vaovao indray no karakaraintsika androany, inona izay sakafo izay? Sakafo vaovao izy tsika no karakaraina isan-kerinandro. Ikarakaratsika choux à la crème. Dia horavahantsika kely ilay izy, asiantsika voankazo kely, mety ataontsika anaty verina fa tsy ilay choux à la crème ilay mahazatra be no ataontsika izany fa miavaka kely. Ok. Ndao ry roso amin'ny fikarakarana? Iroso amin'ny fikarakarana patachoux tsika dia ny zavatra ilaina aloha zany efa hitantsika nandeha teo ihany ny recette fa ho averiko tononona ilay izy. Militsika 125 grammes d'eau, afaka rano afaka ronono mety foana, dia pincée de sel dia pincée de sucre. Izay aloha zany no mitambatra. Avy eo militsika 45 grammes de beurre izay ho tetehantsika Jaël. Ny antony hitetehana anazy zany amin'izay mora mitsonika izy, dia tsy ritra be ilay rano ao anatin'ilay beurre satria ao anatin'ny beurre zany misy rano. Tsara zany tetehantsika ohatr'izao. Afaka menaka ihany koa ny ampiasaintsika, tsy olana mihitsiny. Dia mifanampy ny ingrédients miditsika 75 grammes de farine dia miditsika atody anankitelo. Mampangotrahantsika miaraka ampangotrahana daholo ireny fangaro ireny. Ie, ampangotrahantsika aloha dia ataontsika izay mampitsonika anazy aingana. Une fois mangotraka ilay izy dia alefantsika ny farine zany. Izay ny fikarakarana, tsotra dia tsotra. Izay ny ataontsika hoe patachoux. Afaka ampiasaina izy anaovana choux, éclair, gougère, 3 points de suspension PDP. Ao elanelan'izay anomantsika plaque, andrahoantsika anazy. Dia raha mandinika tsika misy ambina beurre kely hosorana tsy misy pinceau. Dia hosorantsika, ataontsika izay tsy mampiraikitra anazy zany. Tsy voatery beurre PDP moa izy ity chef fa kely any dia efa mety ny anosorana ilay plaque. Ny tanjona zany eo dia tsy mampiraikitra. Tsy mampiraikitra an'ilay choux dia mba raha ohatra hoe menaka ny ampiasaintsika zany anaovana an'ilay patachoux dia même poids, dia menaka ihany koa ny ampiasaina mba tsy misy fofona hafa zany ilay izy raha ohatra ka fa mitovy ilay matière grasse ampiasaintsika ato sy ampiasaintsika eto. Izay angambany. Efa manomboka mangory vitsika sahady ilay rano eto afo mafy zany no ampiasaina. Fa ilay beurre mbola tsy mitsonika, tokony hoe nataoko madinidinika kokoa zany ilay beurre. Tazantsika ato i Jaël mangotraka ilay rano dia afaka omenao anavy ilay lafarine. Dia alefantsika indray mandrotsaka ilay izy. Alefantsika indray mandrotsaka dia asoroko kely eto ambony afo aloha. Izy ity moa zany chef raha ohatra hoe ronono no ampiasaina dia mitovy amin'ilay quantité an'ilay rano ihany. Mitovy ihany ny raha ronono. Ny mahasamihafa anazy ao anaty ronono misy toana matière grasse. Dia tsaratsara kokoa zany ny rendu raha ohatra hoe ronono no ampiasainao. Matsiro kokoa zany ilay izy. Fa raha ohatra hoe mila zavatra maivamaivana aloha zany dia rano. Raha ohatra hoe te hanao plus kely ny any tokantrano hoe anisy parfum dia afaka asiana parfum be ilay paty amin'izay. Arakaraky ny ampiasaina azy. Raha ohatra hoe ampiasainao salé izy ohatra hoe afaka asianao fromage râpé, afaka asianao zavatra be dia be. Arakaraky ilay ampiasaina anazy foana ihany zany. Dia zavatra tsy voaresantsika teo hoe
dia sesena le paty atao zany izay mahamaina anazy dia tsy miraikitra. Io zany zao efa afaka lazaina hoe patachoux. Eto izy zany zao mbola hoe eto ny anarany panady bazina cuisine ihany izy zany afaka ampiasaina amin'ny zavatra hafa ny panady fa rehefa mirotsaka ny atody dia zay izy hoe patachoux. Dia en fonction an'izay zany no ampiasaina anazy hoe ohatry ny ahoana. Zavatra tsy voaresantsika teto zao Jaël amainina le paty, amainina zany le boulana farine io dia tsy miraikitra amin'ilay casserole intsony sady tsy miraikitra amin'ilay spatule dia izay izy mivita. Dia vatsika kely ato indray tsika matazana tsara tsika ny tokantrano dia tonga dia mirotsaka maina tsara ny casserole tsy miraikitra amin'ny spatule. Zay zany ny départ an'ilay patachoux. Io zany izy no asiantsika atody amin'izay. Eo izy ny asiantsika atody. Avelantsika hiala aloha le première vapeur mba tsy tonga dia ho masaka aingana be le atody satria ao anaty lafaoro zany izy no tokony ho masaka zay ngambany. Dia alevantsika tsirairay ny atody dia ao ianao manafangaro. Tonga dia ahodikodina fotsiny. Tonga dia ahodikodina fotsiny. Mila hoe mitambatra be ve sa? Mila mitambatra. Le izy mantsy zao io ohatran'ny tsaratsara ka le paozin'le izy. Trohan'le lafarine zao le atody. Dia eto zany ho antsika ny tokantrano efa recette efa azo lazaina hoe précise zany le izy. Dia mila mampiasa mizana zany mba ahafahan'le izy mivoaka tsara. Raha ohatra hoe mbola tsy zatra ho an'ny professionnel le izy mety évident be fa ho antsika ny tokantrano tsara mampiasa mizana foana. Zay raha eto misy fotoana mbola mampiasa ihany rehefa manao pâte de base ohatr'izao. Zao le izy efa nitrohan'le lafarine dia levako indray ny atody iray manaraka dia manafangaro ihany ianao. Tena manabokina be koa aloha le manafangaro le izy. Izay mihitsy le lakozy. Dia ohatran'izay ihany, ohatran'izay hatrany hatrany le izy fa atoro antsika eo hoe ohatry ny ahoana le patachoux no à bonne consistance. Hoe ohatry ny ahoana zany ny toetoetrany hoe tsisy risque-na échec izy rehefa atao anaty lafaoro. Efa lasa le atody faniteliny dia hitantsika fa niova le endriky le paty. Alefa tsirairay zany ny atody zay ny essentiel. Dia jerevantsika hoe ohatrotry ny ahoana izy Jaël no ao tsara le consistance. Mahita ve tsika ny tokantrano? Izy io moa zany chef tsy mila hoe levure ampitomboana le paty rehefa aveo. Le atody zany mampitombo anazy satria rehefa tsy tena nazava be angambany hoe ohatry ny ahoana mampitombo anazy fa rehefa respecté tsara fotsiny le lanja rehetrarehetra sy le teknika sûr fa mety le izy. Dia sara antsika ohatr'izao izy dia mifanantona moramora ohatran'iny izy no miraikitra tsara zany izay no tena tsy voatery hoe miraikitra fa sarahana izy dia mifanantona moramora le paty. Lasa ohatran'ny hoe élastique. Tsy tena élastique angambany fa zay zany le consistance. Io zao raha mbola ampiko atody dia aingana be le fifanantonany dia sahirana be tsika midresa anazy amin'ny poche. Fa veriko indray mandeha atsika ny tokantrano sara antsika ohatr'izao dia ino mifanantona moramora iny. Zay le izy. Dia na ihany koa antsoin'ny professionnel hoe bec d'oiseau manao an'iny bec iny le izy. Dia memangirana ihany koa le paty. Raha ohatra hoe jerevantsika zao le départ an'le paty teo dia somary ohatrany hoe terne, ohatrany hoe tsy mazava tsara le izy fa rehefa ao le atody dia mangirana le izy. Dia fenotsika anaty poche amin'izay izy. Dia efa nasitsika beurre efa nasitsika beurre amin'ny plaque dia ny douille ho ampiasaiko douille à Saint-Honoré. Douille à Saint-Honoré ty ho ampiasaiko ty mba hanome forme miavaka anazy. Douille spécial fanaovana gâteau anankiray izay hoe Saint-Honoré. Dia izay le ho ampiasaintsika hanaovana an'le patachoux ohatran'ity zany. Dia le plaque chemise antsika farine kely
mba tsy hampiraikitra anazy iny mba tsy hampiraikitra anazy mba hamoran'ny fanalana anazy zany mandritra izay fotoana izay ny lafaoro tonga dia efa hafanaina efa hafanaina firy degré eo ataontsika hoe eo amin'ny 210 degré eo mety dia anao essai kely aloha dia izy ity ataontsika hoe eto amin'ny fandaharana hoe mila miavaka kely tsika dia ovaintsika ilay forme afaka atao boule ohatra n'isan'andro fa mba te hiavaka kely tsika dia ataontsika atao lavalava zany ataontsika lavalava dia tetehantsika iny rehefa avy eo fa io nefa zany tokony hibotsana foana rehefa masaka eo fois 2,5 an'io ny habeany eto zany mety hoe mahateknika kely an'ity recette ity fa tsy dia tena hoe olana loatra ihany izay fa zay forme zany tiatsika na ataontsika amin'ny sotro kely ary amin'ny sotro tsy olana mihitsy any an-trano mazava loatra raha ohatra hoe tsy ampy atsika ity quantité ity dia manao kajy kely ohatra hoe atao fois 2 na fois 3 na fois 4 raha ohatra raha maromaro ao tokantrano arakaraka ny habetsaky ny olona zany ye izay ihany koa le lakozia mila kajikajy tsotsotra anisan'ny fepetra ilaina zany raha ohatra hoe anao lakozia matianina ny zanatsika ny tokantrano any dia ampirisiana ihany izy anao matematika vita ny chef izay ny dressage dia inona no dingana manaraka ho ataontsika ny dingana manaraka ho ataontsika zao dia anao dorure tsika ny atao hoe dorure dia atody dia afaka asiantsika rano kely na crème kely mba mampangirana an'ilay pâte à choux dia asiako rano kely dia afaka menao anavy ilay pinceau azafady afaka tsy asiana dorure ihany koa izy raha ohatra hoe lany ny atody fa nanana ambony kely dia asiako dorure kely ilay izy dia izy ity hoe asiana fangarony avy eo asiana fangaro no ataontsika amin'ity zao ho asiantsika ampiarahantsika amin'ny crème chantilly ilay izy fa tsy ho ataontsika ao anatiny kosa nefany fa ataontsika miaraka fotsiny asorintsika zany le étape délicate hoe misahirana mandray paosy sy ohatran'izay fa ataontsika aty ivelany le izy ho an'ny any tokantrano mantsy izay ly paosy ado io zany ny ataontsika hoe zavatra sarotsarotra fa afaka ataontsika amin'ny sotro fotsiny eto mba te hisahirana hoe anao zavatra plus ou moins vaovao dia hitantsika ao mivoakany mandrahoantsika le izy lafaoro rehefa mafana hiditra midingana manaraka indray isika izao i-préparer crème ahoana ny anaovantsika anazy chef crème ho ataontsika aloha zany eto crème chantilly dia efa nampangatsiahantsika hitantsika amin'izao misy fotsifotsy kely voaka avy tany anaty vata fampangatsiahana le izy ny crème zany dia ataontsika hoe ilaina mangatsiaka le crème sy ny fitaovana ampiasaina mba hampiakatra tsara anazy zay zany no atao dia izy ity eto matsatso dia ho asiantsika siramamy eto ataoko au pif dia ho kapohantsika le izy mandra-piakatra manitra be mihitsy ny ato amin'ity toeranyity amin'izao fotoana izao dia vita zay ny fikapohana crème chantilly ohatra izao ny fomba hijerevana anazy Jaël ingaina izy dia misy any mipika iny eo izy zany ny apoany tsara ilay crème chantilly dia eo amin'izay afaka mandeha ny hanitra isan-karazany afaka ohatra hoe asiantsika roma kely izy parfum vanille kely na tena vanille ihany koa azo ampiasaina nisy fotoantsika efa nampiasa an'izay teto amin'ny fandaharana fa le chou no efa mananontany fahamasahany izay ilay zavatra manitra eo io dia ny aloha lalana kely izay nanao
inona Jaël? Nanao sauce cacao. Nanao sauce cacao afaka ataontsika sauce chocolat ihany koa. Tsy maninona raha chocolat ny ampiasaina? Atsonika zany le chocolat. Raha sauce chocolat indray dia ampangotrahana ny crème dia alefantsika ao ny chocolat dia vita. Fa eto nanaovana an'ity sauce tety naka rano zay dia naka siramamy dia nanisy cacao dia navela marihatra fotsiny dia mahazo zavatra marihatra betsika. Zay zany ny étape-n'le recette. Mamaika ihany nanaovana anazy teto dia mety hoe tsy hitanareo fa tany afandarana tany aloha tany efa sura fa efa natao. Dia miandry kely an'le choux-tsika masaka tsara. Asehoantsika hoe afriny izy ny tena masaka eo amin'ny 20-25 minutes eo Jaël ny tena sura izy fa masaka dia andrasantsika kely vetivety zay aloha. Dia hiditra amin'ny montage sy ny dressage amin'izay tsika avy eo. Hiditra amin'ny dingana manaraka resika izao amoaka an'ilay pâte à choux chef. Firy minitra moa zany chef nandrahoana anazy teo? Ataontsika eo amin'ny 25 teo angambany. Eto izy Jaël efa lasa choux indray fa tamin'ilay tany voalohany izy pâte à choux. Efa choux zao ny tenenana anazy. Efa choux indray izy zao fa ny forme zany no ataontsika hoe miavakavaka kely. Dia ho asorintsika eto ambony. Tsako ty tsy ilain'ny chef angamba ty. Rehefa avy eo iny ilaiko ihany fa sokafantsika le izy ohatran'ny paozina éclair ngeza be. Ngeza be. Préparer poche préparer poche dia ho chargentsika le poche dia hanomboka miniditra amin'ny fanaingoana zany tsika zao. Inona avy ny haingokaingony ho ampiasain'ny chef amin'ity? Le crème chantilly aloha no ampiasaintsika dia ampiasatsika menthe ampiasatsika fraise zay no ataontsika voalohany. Dia eo ihany koa le choux dia eo le sauce chocolat zay zany no zavatra ho atambatritsika. Eto zany plus cuisine d'assemblage zay zany le ho ataontsika. Toy ihany fikarakarana tonga dia homaniko ny vera. Ataontsika anankiroa aloha ny tena ho asehoantsika eto fa hitantsika miadana eo ihany izy. Asiantsika saosy asiantsika fond na chantilly kely izy dia ataontsika mikasika ny sisiny ny sauce chocolat kely na sauce cacao mety foana zay ataontsika miaraka aminazy. Sika ny amin'ny sisiny le izy amin'izay tazana zany. Le sauce chocolat zany raha ohatra hoe miraikitra be dia ahoana no asiantsika rano kely. Afaka amenaona kely hoe le planche azafady. Ataontsika misy rano kely, asiantsika rano kely izy dia anao fraise kely tsika. Petakitsika amin'ny sisiny. Avy eo aloha safidy tsara tsika hoe ohatrany ahoana le fraise ho ampiasaina. Averika any satria fotoana fahavokaran'ny fraise zao dia fraise no nampiasainay fa afaka atao hoe fruit hafa no ampiasaina raha ohatra hoe fruit hafa no hitanareo. Fa nisafidy fotsiny tsika hoe zavatra miloko zany. Zay ny essentiel. Dia alevantsika indray ny crème dia alevantsika ny fraise manodidina dia ohatran'izay ihany koa ny anankiray ity Kafa tonga dia asiako. Ia. Dia maka an'le choux indray dia mba tsy crème be an'ilay zavatra hohanina
dia asiantsika potika soa any anatiny. Eto zany a novaintsika fotsiny a ny structure an'le crème. Matetika izy a ataontsika ao anatiny, matetika izy a ataontsika ao anatiny a, fa eto izy a ataontsika misaraka zany, dia structurena zany le dessert hoe ao daholo le composant an'le choux fa amin'ny fomba hafa indray a no hinanana anazy. Ny mahazatra antsika mantsy le izy misy taona atao anatiny mihitsy le crème sy ny fruit. Dia alevantsika dia alevantsika indray ny sauce chocolat. Chocolat. Atsangatsika le izy a, le choux farany. Eto zany a izahantsika hoe mba tsy zavatra be crème be loatra ihany koa le izy fa mifandanjalanja ny mofo a sy ny crème ao anatiny. Izy ity moa zany chef mety foana izay karazana vera ampiasaina aminy? Izay ataontsika hoe izay mahavoaka ny endriny, izay mahavoaka ny endriny. Tsy dia tena mitady zavatra sarotra loatra tsika fa izay mahavoaka ny endriny. Dia asitsika monty kely a mamarana anazy a, dia fraise. Dia ho apetrakitsika eo ambony assiette izay ny mamarana ny deserantsika. Afaka hoantsika goûter ihany koa izy, afaka ataontsika hamaranana sakafo. Dia hiditra amin'ny dressage farany angambontsika dia ho asehoantsika ny mpijery hoe ohatr'izao le vokatra farany. Vita izy izay zany chef, tiako anontanianao hoe afa-po ve ianao tamin'ity fikarakarana ity? Za matetika fanontaniana mipetraka foana izay fa azo atsaraina foana ihany ny zavatra rehetrarehetra. Raha ohatra ka tsy mety amintsika ny atokantrano le forme dia afaka ovaina. Ny essentiel zany teto androany a dia ny fampiasana ny fianarana an'ilay paty a, hoe tafavoakantsika le izy a mibotsina tsara. Neto ny anay nataonay a forme ohatrohatr'izao. Afaka ataontsika boribory, lavalava, klasika ohatra ny mahazatra le izy a. Dia izay ngamba ny fanamarihana kely izay. Eny ary fa dia mametraka veloma aminareo mpijery izahay a, isaorana be dia be nareo teknisiana atao ambadika na totoso izao fandaharan'izao, isaorana koa chef niaraka taminay teto. Ya, misaotra anao a dia amin'ny herin'ny an'ito izao indray. Eny ary. Veloma tompoko.